Nisy ny fepetra noraisy ny fitondram-panjakana malagasy mba hiarovana amin'ny fidirany coronavirus eto Madagasikara. Fantatra izany nandritra ny kabary nataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny sabotsy lasa teo. Nahitana zazarano efa maty tamin'ny fokotany Mavoky Avaratra secteur 3 ny sabotsy atoandro lasa teo iny. Tavela eto Madagasikara ireo teratany Maoré noho ny fanafoanana ny sidina izay hitondra azy ireo verina any Mayotte. Nisy ny valandresaka nataon'izy ireo tamin'ny mpanao gazety anio atoandro. Nitsidika ny toeram-pifanana ny tafika an-dranomasina malagasy teto Mahajanga ny lehiben'izy ireo ny sabotsy lasa teo iny. Ireo no santionam-baovao aranao eto amin'ny radio Telenakay miaraka amin'ny Crépin Randriandafy. Alazanay fa 20 ny volana marsa 2024 fankafaliana tokolasy tokovavy no iarako aminao lalany fotoan'ny fampahalalam-baovao amin'ity atoandro ity. Salama tokolahy, mbola tsara tokovavy, asaiko ampanajana anao anaraka ny antsim-pony-baovao hatramin'ny farany. Mbola mitana ny sainy maro maneran'ny tany, vaovao maneran'ny tany ny coronavirus aloha eto Madagasikara nefa no resantsika vetivety satria dia nisy ny lahateny ofisialy nataon'ny filohan'ny Republika ny Madagasikara Andry Nirina Rajoelina nisy sabotsy alina teo iny. Zava-dehibe tokoa no fanapakevitra niraisin'ny fanjakana malagasy manoloana nyity valanaretina coronavirus ity satria dia efa manakaiky any Madagasikara ny firenena misy azy. Hatreto anefa dia voalaza fa tsy mbola ahitana an'ity aretina ity eto Madagasikara. Filohan'ny Republika ny Madagasikara ary rahantsika ray manontolo ny lahateny tamin'ny sabotsy alina. Ry malagasy praitan-drazana, tompo-kilasy, tompo-vavy. Manoloana ny valanaretina coronavirus izay efa mianaka any amin'ny firenena maro dia tsapako ny fitaitainanao ry malagasy namako. Rehako ny antsonao ry malagasy avako. Na dia izany aza nefa dia mila tony antranontsika. Ary aoka indrindrindrindra isika tsy anaiky ny fanakorontanan-tsaina amin'ireo fanelezana vaovao tsy mari-potitra izay mikendry ny fifampisavorovoroana ao amin'ny-tsaintsika tsirairay avy. Marina rekena fa tsy mifidy firenena, tsy mifidy saranga ity valanaretina ity. Ary ankehitriny dia tsapa ary fantatra fa efa mihoatra ny 20% izao ny firenena voakasika izany valanaretina izany. Ary firenena 12 no efa nidirany valanaretina coronavirus aty Afrika. Isika eto Madagasikara dia misaotra an'Andriamanitra lehibe fa hatreto dia tsy tratran'izany valanaretina izany. Ny zavatra lehibe indrindra dia ny fahaizana mifehy sy misakana ny fidirany eto amintsika ary indrindra ny fahafahana miatrika izany valanaretina izany. Maro ireo fepetra noraisintsika satria sarobidy amiko loatra ny hainy malagasy tsirairay avy. Ary araka ny fiteny malagasy manao hoe aleo misoroka toy izay mitsabo dia notanterahantsika antsipiriany izany mba hahafahana misoroka izany valanaretina izany. Efa nisy ny paikady napetraka mialohan'ny nanombohan'ny volana janoary mba hahafahantsika miaro ny firenetsika ary izay indrindra no nitsindirana io valanaretina io teto Madagasikara hatramin'izao ary isorantsika an'Andriamanitra izany. Ary matoa tsy mbola tonga eto amintsika na hoe ny eto amintsika hatramin'izao fotoana izao dia niveau 0 dia noho ny fahombiazan'ny paikady izay napetraka mba hiarovana amin'izany. Ny zavatra natao dia maro fa raha ohatra ka fitinina dia toy izao avy. Raha vao nanomboka tany Chine ny coronavirus ary raha vao niakatra niveau 2 ny fitrangan'izany tany Chine dia tonga avy hatrany dia nandray sy naka amin'ny fanapahan-kevitra ny nampitsahatra avy hatrany ny sidina makany Azia rehetra. Nahafahantsika mifehy ny tsy fidiran'ny otrikaretina teto amin'ny tany sy ny firenena izany. Ary toy izany koa ny tany Italia
raha vao niakatra niveau 2 ny tany antoerana tany Italia dia natsahatra avy hatrany ny sidina. Tsara ho fantatsika fa misy sidina mampitohy an'ny Italia sy ny Nosbea indray mandeha na indroa isan-kerinandro. Niteraka fatokiantoka ho an'ireo trano fandraisam-bahiny zany fa fepetra tsy maintsy ny raisina kosa mba hiarovana ny vahoaka sy ny malagasy mpiray-tanindrazana. Ary ireo olona rehetrarehetra zay avy any na nitsidika tany Italia io dia tsy niraisitsika tamin'ny fiaramanidina zay makatia tanindrazana makatia Madagasikara nanomboka ny volana febroary. Indrindraindrindra ho an'ireo zotra zay mbola nitohy dia natao ny fitiliana teo ny amin'ny seranam-piaramanidina sy ny seranatsambo rehetra ary natokana toerana ireo olona na iahina fa nitondra ny tsy mikaritana. Nefa na zany ary dia nafahantsika amin'ny fe satria hatreto dia tsy nisy ny olona nitondra ny tsy mikaritana. Ankoatr'izany dia ilaina ny fahafantaran'ny vahoaka ny zavatra misy marina. Zay ny mahatonga ana mijoro manoloana anareo ankehitriny. Ilaza ny fepetra, ilaza ihany koa ny zavatra misy marina tokony ampahafantarana ny vahoaka. Anisan'izany ohatra nefa nametrahantsika ny ligne verte na ny ahafahana miantso an-taribia maimaimpoana, ahafahana mahazo sy maka ireo atorolalana sy torohevitra, ahafahana misoroka an'izany aretin'izany dia napetraka ny ligne verte zay mitondra ny laharana 910. Io dia ahafahantsika mifanerasera ny vahoaka ray manontolo amin'ireo mpitsabo mivatana. Nanome fanofanana ihany koa manokana isika ireo mpitsabo sy ny mpiara-miasa ny fahasalamana rehetra niaraka tamin'ny OMS na ny Organisation Mondiale de la Santé. Ho fanamafisana ny fisorohana izany zavatra rehetrarehetra izany dia nametraka isika ny plan de contingence izay nahazahoana famatsim-bola mitetina 3,7 tapitrisa dolara avy amin'ny banky iraisam-pirenena. Nahazoantsika an'izany famatsim-bola zany dia nametrakitsika hoe ahoana avy ny fomba isorohana mba tsy hidirana zany aretina mandoza coronavirus zany eto Madagasikara. Tsara ho fantatrareo ihany ny fomba ampiasana an'io famatsim-bola io. Io famatsim-bola io dia ampiasaina mba hoentina anamafisana ny fampitaovana ireo hôpitaly sy ireo toerana fandraisana ny marary. Eo ihany koa ny fifidianana tente médicalisée miaraka amin'ny fitaovana fitsaboana arifomba toy ny respirateur, nébulisateur professionnel na ny manara-penitra, ny glucomètre, ny extracteur d'oxygène, ny thermomètre laser sy ny maro hafa tsy voatanisa eto. Ny tiako lazaina sy ambara amintsika dia miomana amin'ny zavatra rehetra tsika. Noho izany arak'izany ihany koa dia apetraka ny fanatsarana n'ireo salle d'isolement temporaire eny amin'ny seranam-piaramanidina. Napetraka ihany koa ny fametrahana ny caméra eny amin'ny seranam-piaramanidina eto amin'ny firenena fa indrindra any amin'ny seranam-piaramanidina Ivato izany. Betsaka ny fanontaniana zay mandalo ao an-tsaitsika hoe ahoana tokoa moa ny fomba fifindrany io valanaretiny io. Eto dia anazava fohy aminareo ny fomba mety hifindrany zany valanaretiny zany mba ahafahantsika misoroka ihany koa amin'ny zavatra zay mety hitranga. Ny fifindrany valanaretina dia amin'ny fomba roa, na mivatana na ankolaka. Ny mivatana dia ilay hoe ilay olona mitondra ny tsy mikaretina no manaparitaka azy amin'ny alalan'ny mpididroa miantefa mivatana any amin'ny olona zay salama. Zany hoe tsy tokony hifanakaiky amin'ireny olona zay ahina fa mety hitondra ny tsy mikaretina ireny isika. Ny ankolaka kosa dia ny hoe amin'ny alalan'ny fifandraisan-tanana, amin'ny alalan'ny mety hoe fanakekezana loatra an'ireny olona mitondra tsy mikaretina ireny, fa indrindraindrindra dia amin'ny alalan'ny fikasihana ireo entana zay nokasihan'ilay olona mitondra tsy mikaretina toy ny hidim-baravarana amin'ny fiara na amin'ny trano na amin'ny faritra na ny fitaovana rehetrarehetra ihany koa zay nikasihany ilay marary. Izany rehetra zany dia
azo lazaina hoe ny zavatra rehetrarehetra ny kasian'le olona dia mandritra ny adiny 10 dia mipetraka eo raha misy olona nitondra valanaretina zany mandritra ny adiny 10 no mipetraka eo ilay antsiminaretika na microbe. Mipetraka ihany koa adiny 9 amin'ny akanjo raha misy fifampikasoana na mpididrora zay mipetraka amin'ilay olona zay tsy mitondra ntsimokaretina. Noho izany dia apetratsika ny zavatra rehetrarehetra mba hahafahana mifehy an'izany zavatra rehetrarehetra sy tsimokaretina zany mba tsy ho tonga indrindra eto Madagasikara na ifindra ihany koa amin'ny olona. Noho izany dia maro ihany koa ny fanontaniana apetraka reo milaza ny hoe ahoana marina ny fiseho an'ity aretina ity. Ny olona zay ayahiana fa mitondra ny otrikaretina dia ny olona miakatra na mitondra na misy maripana, zany hoe mihoatra ny 7.5 degré Celsius ny maripana zay hoentin'ny olona. Zay no mahatonga antsika rehefa tonga ny olona eny amin'ny aéroport na eny amin'ny tseranam-piaramanidina reny dia tiliana ny maripana zay hoentin'ny vatan'olombelona tsirairay avy. Ao ihany koa ny hoe mangorangorana ny vatana, ao ihany koa ny hoe mikohaka, sepotra, marary andoha, mitaitaina ny vatana, jenjina ny orona, marary ny tenda ary ilay indrindraindrindra fahaseporana no mitondra makany amin'ny fahafatesany. Noho izany dia raha sanatrika misy an'ireo famantaran'ireo isika dia tokony manatona toeram-pitsaboana aingana. Izany zavatra rehetrarehetra zany nefa dia tsy izao satria mbola tsy misy mihitsy ny valakaretina eto amintsika, valanaretina eto amintsika amin'izao tsika miteny izao fa mba fampitana ny toromarika sy ny vaovao no entina aminareo noho n'le fanontaniana mandalo ao an-tsaina somaro mandalo amintsika tsirairay avy. Ary inona no zavatra anontanianareo ihany koa dia hoe inona ny fitandremana tokony ho atao? Tsotra, satria ny zavatra io tsimokaretina io dia ohatra ny gripa mahery, zany hoe afaka mifindra amin'ny olona rehetrarehetra araka ny lazaiko teo amin'ny alalan'ny fandraisan-tanana. Dia noho izany mila manasa tanana matetika isika rehetrarehetra farafaratsiny alohan'ny sakafo. Mila tapenana ihany koa ny vava sy ny orona rehefa mievina na mikohaka. Mila diovina indrindra moa raha misy ny fahafahana dia diovina amin'ireo produit manokana désinfectant araka ny fiteny vahiny ireo fitaovana rehetrarehetra zay mety ny raisin'ny vahiny, fa indrindra eny amin'ny toerana zay misy mifandraisana olona, eny amin'ny hotely, eny amin'ny seranam-piaramanidina dia tsy maintsy diovina daholy na désinfectena daholy ireo fitaovana rehetrarehetra. Ny zavatra tokony atao ihany koa dia manalavitra tanteraka farafahakeliny 2 metatra ny olona zay mety ahitsika na mitondra an'izany tsimokaretina zany. Tsy atao ary tsy tokony ho atao ny fifanorohana rehefa mifampiarahaba. Tsy mifandray tanana ihany koa ary indrindraindrindra dia tsy tsara ny mikosika ny maso na misikotra ny orona na ny manao tanana ambava raha tsy indrindraindrindra voadio ny tanantsika. Zay zavatra zay no afatra fohy mba tiako apetraka anareo manoloana ireo fepetra rehetrarehetra tokony ho raisina. Noho izany rehetrarehetra zany dia miankina amin'ny fianaky ny aretina ao anatin'ny firenena iray ny fandraisana ny fepetra mifandraika amin'izany, satria maro misy stade anankitelo anankefatra mihitsy ny ahafahana mandrefy an'ilay aretina ao anatin'ny firenena anankiray. Stady voalohany ka hatramin'ny stady fahatelo na ny stady aotra ka hatramin'ny stady fahatelo. Ny stady aotra na ny stady 0 dia toy ny eto amintsika eto Madagasikara dia tsy misy aretina hatramin'izao. Ny asa ataontsika dia ny hoe ny fisorohana ny tsy fidirana zany valanaretina zany eto amin'ny firenena. Ny stady voalohany dia ny hoe any amin'ny firenena maro dia efa misy marary vitsivitsy ao anatin'ilay firenena anankiray. Zay ny stady voalohany. Ny stady faharoa dia misy ny fiteniny hoe misy cas groupé na manomboka mianaka sy miparitaka aingana dia aingana ilay valanaretina. Rehefa tonga amin'ny stady 2 io zany
dia mijika fa efa miparitaka manomboka amin'ny toerana maromaro na tanàna maromaro ao anatin'ny firenena ray ilay aretina. Ny stade 3 indray dia efa mahenika ny firenena ray manontolo ny valana aretina zay ao anatin'ilay firenena ray manontolo mihitsy no vohenika ilay aretina. Noho izany dia tsara fatatsika fa ny fomba rehetrarehetra mba tokony ho atao hisoroana an'ireo no ataontsika eto Madagasikara. Araka ny teniko teo dia misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola stady 0 izao antsika miteny izao. Ny fahafahana ny fomba fisehon'ireo fitranga rehetrarehetra ireo no andraisana andraikitra sy fepetra koa rehefa tonga amin'ny stade 3 ny firenena ray dia ny fanakatonana tanteraka ny sistany no raisiny fanapa-kevitra zay mpitondra ao anatin'ilay firenena ray. Inona moa zany fanakatonana ny sistany zany? Matetika mantsy eto amintsika zao dia betsaka ny milaza hoe akatono ny sistany. De milaza aminareo hoe stade firy zany moa tsika izao tsika miteny izao. Efa tonga amin'ny stade 3 ve sa mbola any amin'ny stade 0, mbola any amin'ny stade 0 tsika. Ny stade 3 zany dia rehefa akatona tanteraka ny sistany dia midika zany fa tsy afaka miditra antseranana intsony ny zavatra rehetra ilainy andavanandro zay ilainy ny firenena anankiray, toy ny solika, ny vary, ireo kojakoja sy akora rehetra fampiodinana ny orinasa ao amin'ilay firenena. Noho izany dia mitoka monina tanteraka ilay firenena rehefa manakatona ny sistany. Eto dia mitodika manokana aminao ry vahoaka malagasy. Milaza aminao fa mandray andraikitra ny fitondram-panjakana ary ny rafi-pitantanana sy mpitondra isan-tsokajiny eto amin'ny firenena dia efa mandray ny andraikitra tandrify azy tsirairay avy manoloana ny trangan-javatra zay misy sy mety ho hisy eto amin'ny firenena. Ny tenako manokana dia matoky ny fahaiza-manao sy ny fitiavan-tanindrazana an'ireo tompon'andraikitra rehetra, indrindra eo anivon'ny fahasalamana na eo anivon'ny fiarahamonina zay tompon'andraikitra isan-tsokajiny. Koa rehefa avy ny fampidinika tamin'ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny ny tenako tao ireo akademisianina ny mpitsabo, ireo mpiarahamoninantoka dia nandray izao fanapa-kevitra izao mba ahafahantsika misoroka ny fidiran'izany valanaretina coronavirus zany eto Madagasikara dia ahato ny sidina mampifandray an'i Madagasikara sy ny Eropa. Tafiditra ao anatin'izany ny firenena maromaro toy ny Italia, ny Espagne, ny Frantsa, ny Allemagne sy ny sisa hafa zay tsy voatanisa. Izany dia mandritra ny 30 andro ary arakaraka ny fivoaran'ny toe-draharaha no andraisana ny fanapa-kevitra mifandraika amin'izany. Faharoa, ato ihany koa ny zotra mpiaramanidina mampitohy an'ny Nosy La Réunion sy Mayotte maketo Madagasikara. Fahatelo, manomboka androany dia tsy mandray intsony ireo bateau de croisière, ireo seranatsambo rehetra manerana nosy. Faefatra, mba ho fitsinjovana ireo mpiray-tanindrazana sy ireo olona monina sy miasa eto amintsika izay mamita iraka sy misy ihany koa ireo mitsabo-tena any ivelany dia omena hatramin'ny alakamisy izy ireo ahafahan'izy ireo mody sy miverina eto an-tanindrazana. Fahadimy, ahato daholy ny fandraisana ny sidina avy any ivelany miditra makany amin'ny faritra fa dia manomboka rapitso dia eo amin'ny seranam-piaramanidina ivato avokoa no iantsoroan'ireo fiaramanidina rehetra mba ahafahantsika mife ny fivezivezen'ny olona sy ny fanaraha-maso ny fahasalamany ny mpandeha ary isoroana ny mety idiran'izany valana aretin'izany eto amintsika. Na dia izany aza nefa dia mila mitohy amin'ny andavanandro ny fiainantsika sy ny fiainan'ny malagasy. Tiako lazaina amin'izany dia
misy ny solika, misy ny sakafo, ny fanafody, ny vary, ny menaka, ary isy a ny fanaraha-maso manokana mba tsy siny ny fanararotana dia mba anara-maso akaika ny vidin'entana ny ministera ny varotra mba tsy siny zany fanararotana izany. Midika zany fa ny entana dia tsy mitondra tsy mikaretina fa ireo famezivezena ara-barotra na fifanakalozana ara-barotra dia mbola mitohy ihany a mba tsy tokamonina ny firenentsika. Ry malagasy namako, ny fitantanana ny firenena dia mila fahaizana mitsinjo lavitra, vonina trano sika hiatrika ny tranga rehetra ary mandray ny fepetra mifandraika amin'izany. Koa raha sanatry ny vava ladiny lela ka tafiditra eto amintsika izany valanaretina coronavirus izany dia efa miomantsika ary ho raisy ny fitondram-panjakana manontolo ny fitsaboana sy ny fandraisana tanana ny marary voan'izany aretina izany. Tsy maintsy miatrika isika ary tsy maintsy vonina amin'ny zavatra rehetra. Amin'izao vanim-potoana iainantsika izao no ilaina ny firaisakiny, ilaina ny firaisapo, ny firaisatsainy malagasy iray manontolo mba hahafahantsika miatrika izao sedra lalovan'izao tontolo izao a sy ny firenena malagasy ihany koa. Ny hafatra apetrako amin'ntsika malagasy dia arao antsakasy andavana ireo fepetra rehetra apetraka ny fitondram-panjakana sy ny manam-pahefana manerana ny nosy. Miara misala amintsika ny OMS na ny Organisation Mondiale de la Santé ary vonina ny anoana antsika amin'ny fanapa-kevitra rehetra zay noraisintsika mba hiarovana ny firenena sy ny mpiray tanindrazana. Koa antsoavo no ataoko amintsika malagasy namako, andeha hiaraka hisoroka ity valanaretina ity isika, andeha hiaraka hientana hiaro ny tanindrazana sy ny ain'ny malagasy. Izao, ianao, isika rehetra hiaraka ifaminetanana hiatrika izany. Mankaherantsika menakavy ary samitsika ho tahin'Andriamanitra. Masina ny tanindrazana, misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Zay ny lahateny nataony filohan'ny Repoblika ny sabotsy alina teo. Mazava zany fa dia tsy mbola ahitana nyity tranganaretina coronavirus ity ny eto Madagasikara araky ny fanazavana no ety ny filohan'ny Repoblika teo fa dia mbola iverantsika ny vaovao iny rehefa aveo fandalotsika eny amin'ny fokotany mavoky avaratra vetivety tranga mampalahelo no niseho teny antoerana ny zoma ifoa sabotsy teo satria dia zazarano iray indray no nisy nanary teny amin'ny manodidina tao amin'izany fokotany mavoky avaratra zany alina moa nanatanterahana izao asaratsy izao fanadiadina vetrany. Ny tsy matatody ihany no mavita eloka be vava feno abibina tahaka izao. Zazalahy fito volana ankibo no narina teto amin'ny fefin'olona iray zay nilaza fa tsy naheno nino izy ireo nandritra ny alina mikasika izao tranga izao. Ny zoma alina ifo sabotsy maraina no nisian'izao tranga mamoa fady izao. Zay ato tsy manana olona bevoka tsy mitera nahitan'io zavatra io maraina io gaga zay nahitan'io fatin-javatra io nefa mahatompony tokotananay zany natsonay natsovanay fokon'olona hikarakara anazy hijery anazy io fa tsy hay na aveza izy io na aveza fa izy anatin'ny tokotaninay io. Nokasaina atsipy tato anatin'ity lobolobo eto amin'ny manodidina ity izao zazarano izao saingy noho ny fikoropahana ho ireponiny dia tsy tanteraka izany ka zao izy tavela eto zao. Nilaza tsy amela zay navandoza moa nisy olo tena aveo anivo ny fokotany mavoky avaratra. Ka amity ndraiky mitoraka aty zany efa hain'olombelona izy io de gaga zay fa natsipindreo anatin'ny lakoron'le rangahy ty de nasondreo zay fokotany nijery anazy io ka izao zay zany mangataky anareo fanjakana fa miala tsiny fa mety hisavatrano zay aminazy ty satria efa hain'olombelona izy io mety tsy mandeha lavitra le olo avy namoaka anazy fa mety mbola antrano donc miala nenina amin'ny mahafokotany anay zay zany mandray ndraiky fa mety
andraindraiky tsy hanary anazy io zany zahay fokotany mba hialany izy io eto satria ain'olombelo izy io saza petrapetraka fahatany na ososoritina likany. Tranga tsy voazo ny sety eto amin'ny fokotany Mavoky Avaratra ny fanariana zazarano tahaka izao matetika dia ireo vehivavy no voatsikajy manatanteraka izao tranga mamoa fady izao. Natsapa tena omenatra ty tovovavy ray ity ka nitondra fanentanana ho an'ireo vehivavy namany. Afatra ho antsika tanora zany dia mba miangavy antsika izy koa zany mbo tsy teteraka dia tokony manao fisana fanabeazanezana. Mba miangavy antsika koa zany mba tsy hanarinary anazy eny amin'ny sisin-dalana na ohatran'izany fa mba olombelona ihany izy io. Mampigadra ary tsy misy lalànana iray azy eto Madagasikara manome rariny ny von'olona ninina natao tahaka izao. Efa miroso amin'ny fanadiadiana rahateo ny mpitandro ny filaminana ka azambatratra ihany. Tetsika ny tokantrano klasy tokovavy fa mandray vahiny fotoan'ny fampahalalam-baovao amin'izao atoandro zao zareo avy eo amin'ny Nelfa Group izay ahitana ny Andriamatoa Brunel eo ihany koa Andriamatoa Terry. Miarahaba nareo marahalahy tonga soa tanatin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao. Miarahaba antsika rehetra tompoko. Miarahaba tompoko. Eny ary Nelfa Group zava-baovao eto Mahajanga zany inona izy io Andriamatoa Brunel? Eny tompoko mamela rahana zavakely anareo momba ny Nelfa Group. Nelfa Group moa zany dia vondrona orinasa izy io. Misy zany hoe orinasa kely madinidinika be dia be ao anatiny toy ny Nelfa Security, Nelfa Beauty Air, Nelfacom etcetera etcetera. Dia ireo vondrona orinasa ireo no efa taona maromaro izay no efa nisy fa tamin'ny taona 2024 voantsangana ilay Nelfa Group. Tongetinareo mitondra an'ireto vokatra sy fitaovana ireto inona izy ireo? Ia, raisykely vetivety ny fitenenana. Zany hoe ao anatin'ny Nelfa Group io misy an'le hoe Nelfacom. Dia ny Nelfacom zany no tonga eto miprezante atsika karazana ireto produit izay hitantsika eto. Omeko ny Andriamatoa Terry angamba ny fitenenana na zavakelikely izay. Ie, misaotra na amin'ny fitenenana. Ny Nelfacom moa zany be dia be ny vokatra izay omeny Nelfacom. Ity zao tsika mahita smartwatch. Sy mampiavaka anazy ity zany mampiavaka an'ity smartwatch ity zany tsy ohatran'le hoe smartwatch hitantsika eny amin'ny andavanandro reny izy ity fa izy ity misy GPS le izy. Misy GPS le izy misy koa ny système ao anatiny misy ny GPS, misy ny LBS, misy ihany koa ny GLONASS. Azavaintsika kely angamba ny makasika an'izay hoe inona moa le GPS dia inona le GPS dia inona le LBS dia misy inona le GLONASS. Raha ohatra zany le GPS zany miasa amin'ny toerana misy réseau, ny GPS koa zany miasa amin'ny toerana misy réseau. Fa rehefa ohatra zany ka hoe tsisy réseau, any amin'ny toerana tsisy réseau zany ty smartwatch ty dia mity mandeha automatique indray le LBS indray mandeha automatique. Raha tena any amin'ny tena lefa dezaka be fa tena désert be indray mandeha automatique indray le GLONASS. Le GPS zany miconnecté amina misy ohatra ataontsika ohatra hoe avidiana ho an'ny zanakitsika zao ty iarovana amin'ny resaka kidnapina na ohatra zany. Dia raha ohatra hoe any amin'ny toerana désert be izy dia le ray aman-dren'le ankizy aty zany mahita ao anatin'le téléphone-ny hoe any amin'ny toerana ohatran'izao izy nafa any amin'ny toerana fa tena fa lavitra be. Zay zany mahasamy hafa azy ity. Dia ny apaka koa ankoatran'izay moa zany misy appareil photo izy ohatran'ny rehetrarehetra ihany misy appel afaka manao appel koa ao anatin'le izy misy SMS, misy afaka ampidirana répertoire koa ao anatin'le izy zavatra ohatran'izay no atao anatiny daholo. Misy ihany koa eto fitaovana hafa hoentin'ny Brunel eto? Eny tompoko, tsara tsidika kely vetivety fotsiny fanampiana ho an'ny fanazavana ho an'ny Andriamatoa Terry teo le smartwatch zany no nieritreretin'ny Nelfacom tao aminy dia le resaka niainga tamin'ny fitaizana zanatsika izay hoentin'ny mpiasa mandeha amin'ny toerana tsy tokony ho izy tsy tonga dia mody zany ohatra be dia be moa le hoe mandeha mampiaraka le mpiasa tsy fantatra ny ray aman-dreny dia ohatran'izay. Dia tao anatin'izay tsy évolué tsikelikely le izy dia niditra amin'ny resaka système anti-kidnapping zany hoe efa tena raitra dia raitra zany le ireto smartwatch reto. Raha mahita ohatran'ireto zany atsika any amin'olona any dia misy be dia be tsy mampiavaka azy ao aminy. Ary tsara marihana eto ihany koa fa ny Nelfa
comme zany a miara-miasa amin'ny ingénieur russiane. Reto fitaovana fanampin-dreta Eny tompoko. Dia ao anatin'izay mbola système de GPS ihany le izy, système de positionnement. Manana isika relais GPS zay hitantsika eo amin'ny fahitalavitra eo a. Dia manana ihany koa isika mbola GPS ihany koa le izy, fa efa plus performant kokoa, mialatsiny amin'le teny vahiny, plus performant kokoa le izy satria efa mahita zavatra rehetra na ny fanaraha-maso, ny carburant anao, ny hafainganam-pandehanao, ny zavatra rehetrarehetra zay ilainao mampieritreritra sy manahirana ny saina hoe enao tokony tobile fa tsy anao mampiasa azy dia ilay ity karazana GPS anankiray ity afaka mifehy izy rehetra izay. Na resaka géofence izany clôture hoe tiako ny fiarako tsy mihoatra ny mahajanga fa raha vao mihoatra an'io dia tapaka ao azy sy ny sisa sy ny sisa. Dia hitantsika manaraka tokoa misy vidéoprojecteur izy ity, vidéoprojecteur de poche mety ho anareo mpianatra, ho anareo mpampianatra ihany koa eny amin'ny université eny, na dia isika rehetra any tokantrano any aza dia afaka mampiasa satria Android ity vidéoprojecteur ity ary misy batterie fa tsy voatery miaina amina courant. Dia ny résolution mahatratra jusqu'à amin'ny 4K de résolution le izy. Dia manao ny vidin'reto fitaovana reto hoanareo mirahalahy? Ny vidin'ny fitaovana moa zany mirary dia mirary ao amin'ny Nelfa Group, fa afaka manantona angamba isika raha rotiko eto ny fanatoronany adresy dia eo Mangarivotra amin'ny Villa Nelfa amin'iny axe makany amin'ny garage Georges eny. Raha avy eo amin'ny Coleta zany amin'ny Roskely dia mivily à droite tonga dia mahita ny Nelfa Group. Misy laharana tarby ve? Eny tompoko. Ny laharana tarby zany 034 02 144 18. 034 02 144 18. Andeo tutery eto ary ny fanentanana ho an'ny mpony Mahajanga. Eny ary tompoko. Nelfa Group zany dia anisan'ny groupe anankiray vaovao eto Mahajanga, anisan'ny mitondra zava-baovao atolotra ho antsika eto Mahajanga indrindra amin'ny resaka sécurité. Izy ity moa zany tena natokana mihitsy hoe ho an'ny sécurité satria be dia be ny kaboraraka zay hitantsika eny an-dalambe eny zany, kanefa ny mety tsy ho voafehy le izy dia ho fehezina atao anatin'ny reto fitaovana teknôlôjia efa tena ambony dia ambony indrindra zany izy reto dia manentana antsika zany raha ohatra ka intéressé antsika amin'le izy na dia atao hoe mijery fotsiny ara hoe ohatry ny ahoana moa zany ty zavatra ty alohany ianao anjifa azy dia afaka manantona ary Mangarivotra eo amin'ny fasin'ny cascade 2 amin'le bar eo moa zany tena tonga dia akaiky anazy manantona eo tsika dia ao no afaka na miantso alarina le atarby izay voalaza teo hoe afahafantarana hoe ohatrinona ny vidin'le izy sy ny zavatra rehetra hoe inona daholo ny ao anatin'le izy na koa raha ohatra hoe misy zavatra hitanareo any fa tsy fantatrareo hoe aiza ny toerana tokony hoe anafarana azy iny hoe ty misy zavatra système ohatra zao ny tiako atao sy ny ohatran'izany ny Elfacom koa zany afaka mijery ny zavatra dia afaka manafatra izy hoe ty ara ohatra zao ny tarifanao sy ny ty zavatra andrasanao dia afaka manao an'izay koa ny Elfacom. Ny famitahana azy ty sy ny fampiasana azy ianareo mametaka azy amin'le toerana ilain'ny tompony? Ya, ny asa rehetrarehetra moa zany dia gratuit daholo ny fametahana rehefa avy nanjifa ny olona anankiray, fa ny service après vente misy ihany koa. Eny ary angamba ny raha tsy misy tsony lazaina dia mametraky ny mandra-pitafary. Eny ary misaotra betsaka. Saotranareo ndray tompoko nandray anay, mankasitraka tompoko. Toizantsika ny fotoan'ny fampahalalam-baovao tokolasy tompoko vavy araka ny lazaiko teo dia toizantsika amin'ny alalan'ny vaovao mikasika ny fisian'ny valanaretina maneran'ny tany dia ny coronavirus zany satria dia niatra avy hatrany ny fanapa-kevitry nyraisin'ny filohan'ny république ny sabotsy iny ary nampiatra izany tompony andraikitra eto Mahajanga. Ny antony dia tavela eto amintsika ireo teratany mahore zay tonga nitsidika ny tanàna ny Mahajanga zay tokony ody nanomboka ny sabotsy teo. Nampiantso ny mpanao gazety izy ireo satria dia miahiahy amin'ny fotoana mety ahafahany miala eto Mahajanga hiazo ny tany navia indray hiatrika ny asa mandrarany. Nilaza iona amin'ny tompony andraiky mpanjakana moa ireto teratany mahore ireto. Aldora Kotoar Lala. Teratany mahore Amanjato no tavela eto Madagasikara noho ny fanafoanana ny sidina hitondra azy ireo verina any Mayotte nanomboka ny faran'ny herinandro lasa teo iny. Efa tokony ody any Mayotte izy ireo noho ny asa mandrara izay saniny. Hatreto nefa
tsy misy ny vahaolana hitan'izy ireo. Bonjour, le président de Mayotte. S'il te plaît, je vous demande de bien nous vouloir, nous regarder. Nous, on venu à vacances à Mada, on est bloqué ici. On ne peut pas rester ici, on a des enfants à Mayotte. On est parti à l'agence, on a dit de venir au consulat, on est venu, on ne dit rien du tout. S'il vous plaît, veuillez de nous regarder. Nous, on ne peut pas rester ici. On n'a rien du tout à vivre. On a des enfants qui sont bloqués à Mayotte. Nous, on ne peut pas bloquer ici à Mada. Le fond de notre problème, on est venu passer des vacances. Mais comme on est là, du tout, on n'a plus de sous à vivre. Nous, on veut retourner chez nous. Il n'y a pas d'argent et vous arrêtez les vols. Comment on peut faire là? Ça fait déjà 2 semaines qu'on est à Mada. Salamu alaikum mama dhamana dokamba wasirja bushini harma vacances la kojo tembea irja hono jari ko jar baliha presida karongo turia handa ba le 19 de atoba le zivoli avastani aja tiamba paka le kamo katuno van rahenda agence l'autre tomor zinyama karengwa fete renoma bariji temerde irja konsila katraja na hono takafuta mtwarbu leta mlango ja warami ambar lawrende tana kasho mbarende de havi ordende de havi avors la tsaji harma madhamana ya tuamba waranga li hunurlio be madza marke rakazvinga madza zikomo rilishi wana malagoni kavasta ntongo ya kufanya hunu wala skarsina haziderifa nyo ubushini waruvere shidze evoli awarve solution atashiner parer la warmentia shibush bempindi kamba karala hune kama radhiani ajatsana hunu avor jongami atubesi kama mwezi arjanda tole maradhiani tarshiner parenzia rende zatu bentongo za nziro swafi. Assalamu alaikum. Zay misy problème zay. Hitanao voly anile moaly misy namanay nandeha anile voly. Arapitry koa voly koa anile koa. Nefa problème zay vola efa lany nanao vacances eto. De zay nandeha tamin'ny Ramada, reo tsisy fanapakevitra raisindreo fa raha tenendreo mila mividy be hafa koa zay nefa ny vola efa lany. Tsy hainay inona ataonay nefa zay na eny discours ny président jusqu'à jeudi dernier vol. Nefa zao vol efa tsisy koa. Fa zay zany mila amin'ny fitondram-panjakana mba tokony jerevandreo ny mombanay aty satria asa zay maro any zanaka antavelany tokony jerevana solution fa tena problème be mihitsiny. Hiezaka anantona ny tompon'andraikitra isatsokajy ny eto an-toerana izy ireo mba hijerem-baolana amin'izao olana menjady amin'izy ireo izao. Raha ny fantatra nanantona ny consulat de France izy rehetra ireo anio atoandro mbola andrasana kosa nefa ny valiteny nandritra ny fifanantonana izay. Resaka fanatanjahantena vetivety satria dia isan'ny ekipa ray efa manana maizy azy eto Mahajanga ny FCAB na ny football club autorité eto Boeny. Isaky ny talata izy ireo no manatanteraka ny lalao fanazaran-tena sy lalao baolina kitra amin'ny kianjara be mananjara ao. Fa tamin'ny tindry amin'ny toraka ity ny sabotsy teo dia nisy ny lanona fampiarabana tratry ny asaramanitra taona 2020 mitanteran'izy ireo teny amin'ny jardin Filao. Fanadedina. Tsy diso anjara tamin'ny fankalazana ny andro ny vehivavy valo martsa ny fikambana ny vehivavy mandry tsara eto Mahajanga na fivamama. Tamin'ny sabotsy 14 martsa no nanatanterahana ny fety niavaka ho azy ireo teto amin'ny petite plage Ambourvy. Ankoatry ny fety, nisy koa ny fizarana ny tokony ho fantatry ny vehivavy eo amin'ny zony izay nanaovana famelabelan-kevitra na rahina adievitra sy fanontaniana niaraka tamin'ny tompon'andraikitra avy eo anivon'ny fitsarana sady filoha amboninahitra ity fikambanan'ny vehivavy avy mandry tsara ity. Tamin'ny 20 martsa zany niarahana tamin'ny olo jiaby dia ny andraiky zany no niarahany vaiavy mandry tsara hankalaza zany andro iraisam-pirenena ho an'ny vaiavy zany. Araka ny lohahevitra tamin'ny tagno tô zany 2024 ny hoe izaho sy anao sika rehetra tompon'andraikitra sisitrahany vaiavy zony dia tsy latsa-danja tsy diso anjara amin'izany vaiavy mandry tsara nampifagnaraka zay thème zay niany satria nasiagna famelabelarana mahakasiky ny zony vaiavy satria raha ho tompon'andraikitra tsika jiaby akory moatantsika ho tompon'andraikitra raha ohatra ka tsy haintsika hoe ino ny zony vaiavy ino ny raha miandry azy dia zay zany no nampahafantariny manam-pahaizana manokana mahakasiky zany ny filoha amboninahitrinay moa zany nagnazava zay taminay niany.
ankoatra ny mahafikambana ny vaiavy avy mandry tsara azy ireo maro koa ny tombotsoa azo ny vehivavy mpikambana mbola afaka mandray an'izay te hikambana ihany koa ny fivamama eto Mahajanga. Nampiavaka azy tamin'tao zany natao fety nankalazaigny amin'ny alalan'ny fivoahana sortie zany à la plage zany izy tamin'tao ke niaraka ny sakafo zay no niaraka nandidihy ary niaraka nikoragna. Vaiavy teraka mandry tsara mipetraka eto Majunga ka miangavy anareo mba ho avy hikambana fa mirobiroby fikambanana fa tegna mirobiroby be mo ny fikambanana mba za mipetraka agnaty tragno eke mba avy mikambana miaraka amin'ny vaiavy mandry tsara. Fety aman-danonana 10 fiaraha-misakafo no nandravahana ny fotoana. Niara-paly avokoa ny vehivavy ny mandry tsara monina eto Mahajanga, Masoandro Nody no nampalahelo. Nahitsinareo avy hatrany tany tokatrano tokolasy tokovavy fa dia fampiarabana tratry ny taona natao ny fikambana mbehivavy ny mandry tsara no narahantsika teo iny fa dia mbola mandelo ny fikirakarana ny vaovao mikasika ny fampiarabana tratry ny taona ny FCA araka ny nolazaiko toy ary Ramatoa Balansia filohan'ny fikambana mbehivavy ny mandry tsara no nitondra fanazavana hitantsika teo iny. Dao aroarantsika ny filazana ao amin'ny teknisiana. Mahajanga fa 12 ny volana Martsa taona 2024 apokalipsy toko fa 14 17 ary narefeo atandanitra ao nanao hoe soraty sambatra ny maty izay maty ao amin'ny tompo hatramin'izao eny hoy ny fanahy fa hitsahatra amin'izay nisasarana izy fa niasa ny manaraka azy fisaorana izay fianakavian'ny filantsoa Justin Emmanuel Dina Arta dia maneho ny fisaorana amin'ny tafitafy eram-poerantsena antsika rehetra tsy ankanavaka tonga ny dododo nampaheranay tamin'ny fahalasany ava malalanay tsy ho voavalinay ny soa rehetra vitanareo taminay fa Andriamanitra manakare-pahasoavana ne amaly fitianareo rehetra misaotra ny fianakaviam-beny Azandarmerie misaotra ny fokotany mahavoky avaratra misaotra ny tapaka sy namana manontolo ary indrindra misaotra ny fitondram-panjakana sy ny fianakaviana manontolo tsakanavaka mialantsiny ho an'izay sy trahatranso noho ny afenondrany be loatra misaotra indrindra tompoko. Fisaorana fa izao dia ho akaikin'Andriamanitra no mahatsara Salamo 7:70 andiny 7:20 ny ray aman-dreniny ny ray tapo aminy ny fianakaviana manontolo ny tapaka sy namana mpiara-miasa mpiara-monina rehetra tamin'ny namozanay any zanaka malalanay safidy ary malala mamy tamin'ny alatsinainy fahasiby ny volana Martsa taona 2024 teo. Voalohany Andriamatoa taleparitry ny filaminam-bahoaka Boeny staff rehetra eto Mahajanga sy ireo polisy nasionaly rehetra tsy ankanavaka miasa sy monina eto Mahajanga sy ireo efa nisotro ronono. Faharoa ny fivapova fikambanan'ny vadin'ny polisy sy ny polisy vavy eto Mahajanga. Fahatelo ny chef de service ao amin'ny centre immatriculateur ny service permis de conduire sy ireo mpiara-miasa aminy eto Mahajanga. Fahaefatra ny mpampianatra rehetra tsy ankanavaka ny mpianatra rehetra izay niara-nianatra tamin'ny tobokovavy tao amin'ny collège Saint-Gabriel lycée Philbert Ranana ary ny UGM Mahajanga. Fahadimy ny mpiara-monina tao amin'ny cité Manjarisoa secteur 4 sy ny fokotany Tanambao-Sote Mapazarikely fa indrindra ny secteur 7. Ny fahaenina ny vahoaka eto Mahajanga tonga marobe izay tena maro tokoa. Ny fahafito ireo namany tena akaiky azy indrindra. Ny fahavalo ny vahoaka ny Tsaramandroso R4 tsy ankanavaka. Ny fianakaviana ny Marovoay, Ambolomoty, Ambatoboeny, Amboromalandy sy izay tsy voatanisa etony.
ny dokotera Candidy, Dr Frida, Dr Paul ary ny Dr Fazi izay ny anaramaso akaiky ny fahasalamany tompoko vavy, ny paroasy Fanay Masina tany Malandy izay nanao lamesa farany ho an'ny tompoko vavy, ny fiara izay nanatitra trany Tsaramarosa Rain 4 izay tarina Andriamatoa Rasolondraibe Julio ao amin'ny coopérative Kofias ireo mpamily namany, tonga ny doditody sy nankaherina nanomboka teny amin'ny hôpital CSU Androvo hatramin'ny nametrahana ny nofo mangatsika ny zanaka malalanay tany amin'ny fasan-drazana. Ialana tsiny ianareo izay tsy trahatrantsy noho ny afo inondrano be loatsy, tsara vevenana ny maty enikaja enim-boninahitra ny velona. Andriamanitra manakariam-pahasoavana ny anonotra lany sy ny soa vitanareo, misaotra tompo. Filazana fisaorana ny fianakaviana sy ny vady amanjana ny tompoko lahy Fely Chrétien, ex-président taxe civil dia manome fisaorana tamin'ny fanotrona nareo anay. Isaorana manokana ny fiangonana Betela fitahina tany Masady, fiangonana Adventiste Zoara Famonjeny, président Fokotany tany Malandy Avaratra, Fiveam na ny fikambanany viaviny tany Malandy, Fivasof fikambanany viaviny Sofia, Fizabe fikambanany zanaka Pefandriana Avaratra, Fivabe fikambanany viaviny Pefandriana Avaratra, fikambanany Antsamalao, fikambanany FFT Amboimandam, FPM tany Malandy, école Alizé tany Malandy, école La Réussite tany Malandy, namana mpiara-miasa gara routière ary ny mpiara-monina rehetra sy ny namana tsy mahafoy sy ny fianakaviana iray manontolo. Andriamanitra manakariam-pahasoavana ny amaly fitianareo rehetra, ialana tsiny amin'izay tsy trahatranso noho ny afo inondrano be loatra, manao ny fisaorana dia ny vadina velany maty, Zorony Razafindravelo Joseline. Fanambarana zazavery Isaël Ray aman-dreniny, Ravonartsoa, Agata, Isabelle dia manambara aminareo fa io zanakay voalaza io dia very omaly alahady tokony tamin'iray oratoandro teo ka tsy miverina hatramin'izao. Toy izao ny mombamomba azy: zazavavy 20 taona, miakanjo robe bory-tanana, misy fleur mena sy tanany mavo, manao kapa manga mainty, sahabo 2 metatra sy 20 eo, vahiny izy io ka iangaviana anareo izay mahita azy mba hanampilaza ireo tompony andraikitra akaiky azy, na ihany koa ny ray aman-dreniny, na ihany koa afaka miantso ny laharany 034 76 804 32 na ny 034 12 613 06 amin'ny anarany Ramaratsahaly Jean Andrier. Lafim-baovao afa-tanteraka kosa indray dia nandalo teto Mahajanga ny tompon'andraikitra ambony eo anivon'ny tafika an-dranomasina, ankoatry ny fametrahana rafitra manokana misahana izany tafika an-dranomasina izany eto amintsika dia nisy ihany koa ny fitsidihana ireo toerana maro samihafa nataon'izy ireo. Sitraka Rarin-Jatovo. Isika eto Mahajanga no manana ny sekoly miaramila mianatra ho tafika an-dranomasina voalohany eto Madagasikara. Tafazoro eto amintsika io sekoly io amin'izao fotoana izao, ka nisy ny fitsidihana nataon'ny lehibe mpitarika izany teto Mahajanga. Ny tafika an-dranomasina malagasy nanomboka tamin'ny taona 2012 dia nametraka fanamby ny anana toeram-panofanana an'ireo tatsambo miasa ao aminy. Noho izany dia natsangana eto Mahajanga ny centre d'instruction naval izay toerana anofanana ireo tonga ato amin'ny tafika an-dranomasina ka hianatra ny fahaiza-manao eny an-dranomasina mba hahafahany manatontosa ny adidy miasa amin'ny sambo, miasa amin'ireo fitaovan'ny tafika an-dranomasina ary ihany koa manana ny fahaiza-manao ara-miaramila an-dranomasina. Eo ampanavozana ny tranontsika izao, eo ampamaranana ny fanavaozana ny trano ary ihany koa eo ampanaovana ny fanadiadiana sy atao hoe évaluation an'ireo mpianatra. Noho izany tsy ho ela dia hisokatra amin'ny fomba ofisialy ny sekoly ary efa vita ihany koa ny famakafakana vitsivitsy izay nilainana tamin'ireo ho lasa ho mpampianatra atao anatin'ity toerana ity. Manana sambo ahafahana manatanteraka io fanaraha-maso ny sisin-dranomasina io ny tafika malagasy eto amintsika, ka nisy ihany koa ny fidinana ifotony teny ambony rano. Jerena ny patrouilleur malaky androany izay patrouilleur an-tafika an-dranomasina mandalo eto Mahajanga manampy ny asa ao anatin'ny centre d'instruction naval. Izany dia tafiditra ao anatin'ireo fampiofanana ny tafika an-dranomasina sy ihany koa anatin'ny fanazarantena ho fanomanana ireo
mission vitsivitsy izay miandry. Ny patrouilleur malaky dia arak'izay anarany hoe malaky izay dia aingana fiasa tokoa ary anisan'ny ray amin'ireo sambo anankiroa izay azontsika tamin'ny fanjakana Sinoa. Betsaka ny asa iandreketany fa zao izy eto Mahajanga izao dia hijery manokana ny fampiarana ny lalàna an-dranomasina amin'ny faridranomasin'ny Mahajanga, Boeny sy faritry Sofia. Eto ihany koa no ahitana ny fahaiza-manao an'ireo tatsambo satria ao anatiny ny exercice matetika, ao anatiny ny fanazarantena mba ahafahana milahatra amin'ireo tatsambo namana amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Izay no anaovana ny opération naval matetitetika ahito amin'ity faritra ity. Ny sabotsy fa 14 ny volana martsa teo no nanatanterahina io fidinana fotony io teto Mahajanga. Vaovao ny antoko politika kosa indray dia ny famora ary ny tapatapakahitra ireo mpikambana amin'ny antoko timu matinany tiako Madagasikara eto Mahajanga tamin'izay nanambaran'izareo fa dia isy ny rafitra vaovao wapetraka fahana indray mitantana n'ity antoko tiako Madagasikara ity eto Mahajanga. Sitraka raharanjatovo. Notanterina tamin'ireo mpikambana timu eto Mahajanga rehetra avokoa ny fivoriam-be izay notanterahina tany Andrenivohitra ny faha 4 ny volana febroary teo. Tatitra mba tsy atopitra miono ireo mpikambana. Tena votoatana zany nisy fionam-be tany Antananarivo tamin'ny faha 4 ny volana febroary. Mikasika an'ilay hoe redynamisation ny timu nandeha tamin'ny haino-manjery rehetra manerana Madagasikara io ary ofisiel mihitsy ny antsoina an'io fa niakatra tany daholo ny faritany rehetra. Dia io redynamisation zany hoe amerina ny timu zany amin'ny toerana misy azy tany aloha. Ka amin'izao fotoana zany tonga tia Mahajanga satria ny rehetra tsy nandeha tany fa voafetra ny olona nandeha tany dia anao an'ilay tatitra izay nitranga tamin'ny faha 4 volana février dasa teo. Zay zany ho ataonay, tsy afa-tsy zay. Sonony amin'ny tatitra dia hoe izay zavatra niresahana tany ohatra hoe novana ny secrétaire général dia misy tompon'andraikitra eo miresaka serasera nampahafantarina dia mba natsangana tao daholo ny olom-boafidy manerana Madagasikara izay tonga tany. Tsotra hoe avozina ny rehetra zany misy indray zany ny fandraisana anarana izay tena hiditra mampiratima ohatra ny tany aloha satria nendritry ny taona maro efa tsy dia nisy firotsony zay dia napetraka hoe le distima koa zany ny anay ohatra ny tsy nisy fandaminana dia nametraka an'izay mba ahafahana manentsika an'ilay bazy. Ho isy ihany koa atoato ny fanovana ireo mpikambana eto Mahajanga. Ny membre ny distima aloha zany dia nisy ny niova tsy natanteraka ny asa zany dia misy ny niova fa misy kosany zany tsy niova. Ny tanjona anay moa zany dia ny ampisokatra bebe koa ny tima eto Mahajanga amin'ny antoko mba hisokatra ho an'ny rehetra izay tia hidina anatin'ny fikambanana zany ao anatin'ny antoko ka io tsy hanavahana zany fa izay vonona zany dia raisinay fa misy ezaka tianay ho atao zany hanatsaratsara kokoa ny antoko. Ny sabotsy fa 14 ny volana martsa teo no nanaovana izao fivoriana izao teny amin'ny Magro Mahajanga be. Araka ny efa natsidika teo dia satria efa vonona ny sary mifandraika amin'izany dia misy ireo olona manatanteraka lalao baolina kitra amin'ny kianja Rabe Mananjara isaky ny talatariva izy ireo no mivondrona manatanteraka izany olona samihafa ary samby amin'ny andraikitra misy azy saingy ny vondrona ao anatin'ny club antsoina hoe AB na ny autorité Boeny FC AB zany ary ankoatra ny fanatanjahantena mijery ny social ny mpikambana ihany koa izy ireo ny sabotsy teo ary nisy ny lanonana fiarahana noho ny fahatrarana ny taona 24. Olona samihafa sy ampiarina saika piasa mpanjakana avokoa nefa izy ireo ary misy ihany koa amin'ny sehatra tsy miankina. Natambatry ny fanatanjahantena ho iray ary manatanteraka lalao baolina kitra amin'ny kianja Rabe Mananjara isaky ny talata ariva. Football club autorité Boeny zay no iantsona ny club misy azy ireo amin'izao fotoana izao. Ny préfet ny Boeny araka izany no ray pia ity club ny mpilalao baolina amin'ny kianja Rabe Mananjara isaky ny talata ariva ity na ny FCAB. Tanteraka androany tokoa zany ny fampiarabana tratry ny taona amin'ny ekipa football autorité. Izy io moa zany azavaina amintsika Majunga hoe misy le football club autorité
izay vondronany maromaro ary eo ambany fiadidiny monsieur préfet zany no ray aman-dreny mpiay an'ity ekipa ty. Efa nisy hatramin'ny efa taona angamba zay, efa taona amin'ity nijoroany izy io rango tamin'ny préfet Andriamatodina teo aloha zany jusqu'à amizao tatan'ny préfet Ravelomay fitiavana lainiriky fitiavana zao. I tanterana teto mambonane firalahina satria zany filalaovam-baolina zany de tafiditra ao anatin'ny firalahina tanteraka ary mitondra fampianarana koa ao anatiny ary mitondra firaisankina indrindra eo amin'ny lafiny sosialy. Tanterana teto mibonane BDB zay fa no niasa mandrara zany indrindra koa farany herinandro BDB ny fety zay vonjena de maromaro aminay koa zany tsy tonga eto. Ampahafantarina atsika zany fa manomboka androany miforona amin'ny anarana hoe FC AB football club autorité Boeny. Zay zany ka io zany de anentananay atsika olom-bofidy na olom-botendry indrindra chef de service rehetrarehetra afaka manantona isaka ny talata ariva amin'ny enina ka hatramin'ny 8 amin'ny stade Rabe Mananjara. Ny tenanay miteny eto zany tsy hoe président fa mpandrindra fotsiny satria ny zavatra rehetra de ilana mpandrindra. Fa ny tena hoe ray aman-dreny mpiay zany de monsieur le préfet ary isoranay anazy tonga teto nanome voninahitra an'ity bonanety ary mbola nisy fotoana koa zany vonjeny de nangatadalana izy. Manentana atsika rehetrarehetra fa tsy akanavaka nanaovana an'izy ity zany de ny fanairana itsika zokizoky mba anenjanenjakozatra zany indray mandeha isan-kerinandro ao amin'ny stade Rabe Mananjara. Ary atoato zany tanjonanay dia ivoaboaka hatrany Antananarivo any satria tombono atsika eto Mahajanga ny fananana an'ity club ty satria ny faritany 5 hafa de mbola tsisy an'izany club autorité football zany. Ireo mpilalao baolina mpikambana ao anatin'ny FCAB ihany no manao tsipepaiky ka andoavan'izy ireo ny lany rehetra amin'ny fampiasana ny kianja Rabe Mananjara isaky ny talata io. Tsy mijanona amin'ny sehatry ny baolina kitra sy ny fanatanjahantena ihany nefa ny fiarahan'izy ireo fa tonga hatramin'ny fitsinjovana ny sosialy ny mpikambana. Tsara mariana zany fa tsy hoe vitany talata ihany ny fiarahanay ao anatin'izany club autorité football de Boeny zany fa dia mihitatra ao anatin'ny sosialy izany hoe ny fitsinjovana ireo mpikambana rehetra ao anatin'ity football club de Boeny ity autorité de Boeny ity mba hitsinjovana ny ara-sosialy indrindra fa isiny firaisankina ary ny fiarahana sy fifankatiavana indrindra ao anatin'izany fa samy hafan'ny servisy maro isatsokajiny eto Mahajanga izany. Teto amin'ny jardin filao eto amin'ny bord de la mer no ny famotona izy rehetra ireo ka ny fety tratrany taona 24 ny sabotsy lasa teo iny. Ankoatra ireo karazana anipitoloha zay natolotra azy reteto sy ny rahan'izy ireo sakafo dia narosy ihany koa ireo zava-pisotro maro isan-karazany. Lehilahy avokoa manatevina ity ekipany FCAB eto Boeny ity ka dia rariny loatra raha raikitra ny rombo nandritra ny fifaliana tratrany taona 24. Tsy manavaka ireo mpiasam-panjakana sy ny sampandraharaha misy eto Boeny na ihany koa ireo mpiasa eo amin'ny sehatra tsy miankina fa indrindra ireo fazokinjokiny hiditra ao amin'ny FCAB ny mpikambana amin'izao fotoana izao. Raisina an-tanandroa araky ny nambaran'izy ireo izay vonina raha mafeno ny fepetra sy manaraka fitsipika mife azy ireo ary dia vonina andray mpikambana vaovao ny FCAB eto Boeny. Velantsika eo iny fa hoaratsika vetivety ary ny filazana efa vonina amin'ny teknisiana. Mahajanga fa 9 ny volana martsa taona 2024 apokalipsy toko fa 4 andiny fa 13 ary naharefeo atandanitra ao nanao hoe soraty sambatra ny maty izay maty ao amin'ny tompo hatramin'izao
eny hoy ny fanahy fa hitsahatra amin'izay ny sasarana izy fa ny asany manaraka azy. Fisaorana izay fianakavian'ny filantsoa Justin Emmanuel Dina Arta dia maneho ny fisaorana amin'ny tafitafy eram-poeran-tsena antsika rehetra tsy ankanavaka tonga ny dodododo nampahiranay tamin'ny fahalasany ava malalanay tsy ho voavalinay ny soa rehetra vitanareo taminay fa Andriamanitra manakare-pahasoavana ane amaly fitianareo rehetra. Misaotra ny fianakaviam-beny Azandarmerie, misaotra ny fokotany mahavoky avaratra, misaotra ny tapaka sy namana manontolo ary indrindra misaotra ny fitondram-panjakana sy ny fianakaviana manontolo tsakanavaka. Mialatsiny ho an'izay tsy trahatranso noho ny afy enondrany be loatra. Misaotra indrindra tompoko. Fisaorana fa izao dia ho akaikin'Andriamanitra no mahatsara. Salamo 7:20, andiny 9:20, ny ray aman-dreniny, ny ray tapo aminy, ny fianakaviana manontolo, ny tapaka sy namana mpiara-miasa, mpiara-monina rehetra tamin'ny namozanay any zanaka malalanay. Safidy ary malala mamy tamin'ny alatsinainy fahasibony volana martsa taona 2024 teo. Voalohany, Andriamatoa taleparitry ny filaminam-bahoaka Boeny, staff rehetra eto Mahajanga sy ireo polisy nasionaly rehetra tsy ankanavaka miasa sy monina eto Mahajanga sy ireo efa nisotro ronono. Faharoa, ny fivapova fikambanan'ny vadin'ny polisy sy ny polisy vavy eto Mahajanga. Fahatelo, ny chef de service ao amin'ny centre immatriculateur, ny service permis de conduire sy ireo mpiara-miasa aminy eto Mahajanga. Fahaefatra, ny mpampianatra rehetra tsy ankanavaka, ny mpianatra rehetra izay niara-nianatra tamin'ny toboko vavy tao amin'ny collège Saint-Gabriel, lycée Philbert Ranana ary ny UGM Mahajanga. Fahadimy, ny mpiara-monina tao amin'ny cité Manjarisoa secteur 4 sy ny fokotany Tanambao-Saoté Mapazarikely, fa indrindra ny secteur 7. Ny fahaenina, ny vahoaka eto Mahajanga tonga marobe izay tena maro tokoa. Ny fahafito, ireo namany tena akaiky azy indrindra. Ny fahavalo, ny vahoaka ny Tsaramandroso R4 tsy ankanavaka, ny fianakaviana ny Marovoay, Ambolomody, Ambatoboeny, Amboromalandy sy izay tsy voatanisa etony. Ny dokotera Candidy, Dr Frida, Dr Paul ary ny Dr Fazy izay nanara-maso akaiky ny fahasalamany toboko vavy. Ny paroasy Fanay Masina Tanymalandy izay nanao lamesa farany ho an'ny toboko vavy. Ny fiara izay nanatitra trany Tsaramandroso R4 izay tarihana Andriamatoa Rasolondraibe Julio ao amin'ny coopérative Kofia sy ireo mpamily namany. Tonga ny dodododo sy nankaherina nanomboka teny amin'ny hôpital CSU Androvo hatramin'ny nametrahana ny nofo mangatsiaka ny zanaka malalanay tany amin'ny fasan-drazana. Ialana tsiny ianareo izay tsy trahatranso noho ny afo enondrano be loatra, tsara vevenana ny maty enikaja enivoninahitra ny velona. Andriamanitra manakare-pahasoavana ne anonotra lany sy ny soa vitanareo. Misaotra tompoko. Filazana fisaorana, ny fianakaviana sy ny vady aman-jana ny tompoko lahy Fely Chrétien, ex-président taxe civil dia manome fisaorana tamin'ny fanontronanareo anay. Isaorana manokana ny fiangonana Betela fitahina tany Masady, fiangonana Adventiste Zoara Famonjeny, président Fokotany tany Malandy Avaratra, Fiveam na ny fikambanany viaviny tany Malandy, Fivasof fikambanany viaviny Sofia, Fizabe fikambanany zanaka Pefandriana Avaratra, Fivabe fikambanany viaviny Pefandriana Avaratra, fikambanany Antsamalao, fikambanany FFT Amboimandamina, FPM tany Malandy, école Alizé tany Malandy, école La Réussite tany Malandy, namana mpiara-miasa gara routière ary ny mpiara-monina rehetra sy ny namana tsy mahafoy sy ny fianakaviana iray manontolo. Andriamanitra manakare-pahasoavana ne amaly fitianareo rehetra. Ialana tsiny amin'izay tsy trahatranso noho ny afo enondrano be loatra, manao ny fisaorana dia ny vadina velany maty, Zorony Razafindravelo Joseline. Fanambarana zazavery Isaël ray aman-dreniny Ravonaritsoa Agata Isabelle dia manambara aminareo fa io zanakay voalaza io dia very omaly alahady tokony tamin'ny iray ora atoandro teo ka tsy miverina hatramin'izao. Toy izao ny mombamomba azy: zazavavy 20 taona, miakanjo robe bory-tanana, misy fleur mena sy tanany mavo, manao kapa manga mainty, sahabo 2 metatra sy 20 eo. Vahiny izy io ka iangaviana anareo izay mahita azy mba hanampilaza ireo tompony andraikitra akaiky azy, na ihany koa ny ray aman-dreniny, na ihany koa afaka miantso ny laharany 034 76 804 32 na ny 034 12 613 06
amin'ny anarany Ramaratsahaly Jean Andrier. Iverentsika vetivety ny vaovao mahakasika ny fanatanjahantena saingy taranja lomano izy ity satria dia isan'ny taranja mampiavaky ny faritry boeny rahateo raha eto Madagasikara ny taranja lomano tsika rahateo manana ireo dobo filomanosana amin'izany nisy ary ny fanazarantena ny arahan'ireo mpilomano eto amintsika mba ahafahana manamafy ny trakefa efa misy eto amin'ireo mpilomano ireo sirakaranjatovo Aldora Kotoarlala. Ny faha 15 ny volana aprilo avy izao no anatanterahana ny fiadinan'ny tompon-dakany Madagasikara eo amin'ny taranja lomano petit bassin 50 mètres izay ho tanterahina ny Andrenivohitra. Andray anjara amin'izany isika eto amin'ny faritry boeny ka efa vonina tanteraka ireo mpifaninana. Ny dingana manaraka zany dia fa amin'ny 15 au 18 avril zany ny championnat de Madagascar manaraka indray amin'ny bassin de 50 mètres Antananarivo. Dia efa miomakomana daholo indray zany ny mpilomano rehetrarehetra izay hoany manomana ny zany championnat national bassin de 50 mètres izany. Mety miena kely par rapport amin'ilay teo satria hitantsika foana rehefa hoe déplacement somary mavesabesatra fa izy indray tsy dia tena miena be. Mety latsa-datsaka kely fa mbola tsy nahazo ny isa moa satria mbola misy club anankiray zao tsy tonga mbola tsy fantatra le any aminy dia izay no mbola tsy ahafahana mamoaka an'ilay tena isa fa nazo eritreretina zany hoe mety hiena kely par rapport amin'ilay teo zany le izy. Ia efa hitanareo teo le vokatra iny le azontsika iny tsy ahivina fa reo ankizy nahazo meilleure performance médaille rehetrarehetra reo dia latsaka ny 17 taona avokoa. Misy farany zandriny nanao teo zao 3 taona. Tiako tenenina hoe manana noaviny tokoa satria mbola anatiny fahatanorana tanteraka sy ankizy maromaro dia tena hoe maro zany ny dingana mbola hoarahana ary maro ny tanjona tratrarina ary manana noaviny tokoa tsika satria araka ny teneniko teo hoe 17 taona ny zokony 3 taona ny zandriny ka tena mbola manana noaviny tanteraka zany satria anatin'ny taona tena mbola azo exploitena daholo izy ireo. Raha tsy hevina dia tsika teto amin'ny faritry boeny nandray ny fiadinan'ny tompon-dakany Madagasikara teo amin'ny ity taranja lomano ity farany teo amam-polony maro ireo medaly azontsika nandritra izany. Zao dia verina hovakina amintsika indray ireo filazana efa vonina ambadika. Mahajanga fa 9 ny volana martsa taona 2024 apokalipsy toko fa 4 andiny fa 7 ary naharefeo atandanitra ao nanao hoe soraty sambatra ny maty izay maty ao amin'ny tompo hatramin'izao eny hoy ny fanahy fa hitsahatra amin'izay ny sasarana izy fa ny asany manaraka azy. Fisaorana izay fianakavian'ny filantsoa Justin Emmanuel Dina Arta dia maneho ny fisaorana amin'ny tafitafy eram-poeran-tsena antsika rehetra tsy ankanavaka tonga ny dodododo nampahiranay tamin'ny fahalasany ava malalanay tsy ho voavalinay ny soa rehetra vitanareo taminay fa Andriamanitra manakare-pahasoavana ane amaly fitianareo rehetra. Misaotra ny fianakaviam-beny Azandarmerie, misaotra ny fokotany mahavoky avaratra, misaotra ny tapaka sy namana manontolo ary indrindra misaotra ny fitondram-panjakana sy ny fianakaviana manontolo tsy ankanavaka. Mialatsiny ho an'izay tsy trahatranso noho ny afy enondrany be loatra. Misaotra indrindra tompoko. Fisaorana fa izao dia ho akaikin'Andriamanitra no mahatsara. Salamo 7:20, andiny 9:20, ny ray aman-dreniny, ny ray tampo aminy, ny fianakaviana manontolo, ny tapaka sy namana mpiara-miasa, mpiara-monina rehetra tamin'ny namonjanay any zanaka malalanay. Safidy ary malala mamy tamin'ny alatsinainy fahasibony volana martsa taona 2024 teo. Voalohany, Andriamatoa taleparitry ny filamenam-bahoaka Boeny, staff rehetra eto Mahajanga sy ireo polisy nasionaly rehetra tsy ankanavaka, miasa sy monina eto Mahajanga sy ireo efa nisotro ronono. Faharoa, ny fivapova fikambanan'ny vadin'ny polisy sy ny polisy vavy eto Mahajanga. Fahatelo, ny chef de service ao amin'ny centre immatriculateur, ny service permis de conduire sy ireo mpiara-miasa aminy eto Mahajanga. Fahaefatra, ny mpampianatra rehetra tsy ankanavaka,
ny mpianatra rehetra izay niara-nianatra tamin'ny toboko vavy tao amin'ny collège Saint Gabriel, lycée Philbert Ranana ary ny UGM Mahajanga. Fahadimy, ny mpiara-monina tao amin'ny cité Manjarisoa secteur 4 sy ny fokontany Tanambosauté Mapazarikely, fa indrindra ny secteur 7. Ny fahaenina, ny vahoaka eto Mahajanga tonga marobe izay tena maro tokoa. Ny fahafito, ireo namany tena akaiky azy indrindra. Ny fahavalo, ny vahoaka ny Tsaramandroso RN4 Tsiankanavaka, ny fianakaviana ny Marivoay, Ambolomoty, Ambatoboeny, Amboromalandy sy izay tsy voatanisa etony. Ny dokotera Candide, Dr Frida, Dr Paul ary ny Dr Fazi izay nanara-maso akaiky ny fahasalamany toboko vavy. Ny paroasy Fanahymasina Tanymalandy izay nanao lamesa farany ho an'ny toboko vavy. Ny fiara izay nanatitra trany Tsaramandroso RN4 izay tarihana Andriamatoa Rasolondraibe Julio ao amin'ny coopérative Kofia sy ireo mpamily namany. Tonga ny doditody sy nankahery nanomboka teny amin'ny hôpital CSU Androvo hatramin'ny nametrahana ny nofo mangatsiaka ny zanaka malalanay tany amin'ny fahasandrazana. Ialana tsiny ianareo izay tsy trahatranso noho ny afo inondrano be loatsy, tsara vevenana ny maty enikaja enimboninaitra ny velona. Andriamanitra manakariam-pahasoavana ne anonotra ny lany sy ny soa vitanareo, misaotra tompoko. Filazana fisaorana, ny fianakaviana sy ny vady amanjanany tompoko lahy Fely Chrétien, ex-président taxe civil dia manome fisaorana tamin'ny fanontronanareo anay. Isaorana manokana ny fiangonana Betela fitahiana tany Masady, fiangonana Adventiste Zoara Famonjeny, président Fokotany tany Malandy Avaratra, Fiveam na ny fikambanany viaviny tany Malandy, Fivasof fikambanany viaviny Sofia, Fizabe fikambanany zanaka Befandriana Avaratra, Fivabe fikambanany viaviny Befandriana Avaratra, fikambanany Antsamalao, fikambanany FFT Amboimandam, FPM tany Malandy, école Alizé tany Malandy, école La Réussite tany Malandy, namana mpiara-miasa gara routière ary ny mpiara-monina rehetra sy ny namana tsy mahafoy sy ny fianakaviana iray manontolo. Andriamanitra manakariam-pahasoavana ny amaly fitianareo rehetra, ialana tsiny amin'izay tsy trahatranso noho ny afo inondrano be loatra, manao ny fisaorana dia ny vadina velany maty, Zorony Razafindravelo Joseline. Fanambarana zazavery Isaël Ray aman-dreniny Ravonartsoa Agata Isabelle dia manambara aminareo fa io zanakay voalaza io dia very omaly alahady tokony tamin'ny iray ora atoandro teo ka tsy miverina hatramin'izao. Toy izao ny mombamomba azy: zazavavy 20 taona, miakanjo robe bory-tanana, misy fleuramena sy tanany mavo, manao kapa manga mainty, sahabo 2 metatra sy 20 eo. Vahiny izy io ka iangaviana anareo izay mahita azy mba hanampilaza ireo tompony andraikitra akaiky azy, na ihany koa ny ray aman-dreniny, na ihany koa afaka miantso ny laharany 034 76 804 32 na ny 034 12 613 06 amin'ny anarany Ramanratsahaly Jean Andrier. Fa ny famotona teny amin'ny trano fandraisam-bahiny gasy etretra eto mangarivotra teto Mahajanga moa ireo mpanentana sy ireo teknisiana amin'ny haino manjery eto Mahajanga ny sabotsy teo ihany koa nanatanterahana izany lanona fampiarabana tratry ny asaramanitra. Ny ala mahazatra kely ny mpanentana sy ireo teknisiana amin'ny haino manjery teto ka dia ny fety ny faly nazanaty zany tsy adino izy ireo ihany koa ny nanasa ireo mpanao gazety sy ny zoky ray aman-dreny fanadidina. Ny ala kely amin'ny mahazatra ireo mpanentana sy teknisiana amin'ny haino manjery eto taptanana ny Mahajanga ny farany herinandro teo. Ny mahazatra antsika mantsy dia maheno azy ireo any amin'ny onjam-peo mandefa hira manao fanentanana isan-karazany ho antsika any tokantrano piaino. Tamin'ny tindray mitoraka ity dia lanona ny fampiarabana tratry ny taona 2024 no natao teto amin'ny gasy etretra mangarivotra. Tsara be ny fiarahana androany taty amin'ny gasy etretra zay saona be debi any Ramatovohirana moa zay nampetrano de tsy haintsika koa tsy sotra ny PDG Dady anisan'ny niara-niasa akaiky any koa PDG Dady tao anatin'ny fiarahamonina zay rehetrarehetra izay. Ankoatra ny tsy paipaika nataon'ireo mpikambana sy ny mpanentana ary teknisiana amin'ny haino manjery eto Mahajanga dia mazava ho azy fa tsy nalobody-tanana azy eo koa ireo zoky ray aman-dreniny. Tonga teto arak'izany nahazo fanasana ny filohan'ny ho lafitry ny mpanao gazety ato amin'ny faritany ny Mahajanga.
Ia ny fiarahana mahafinaritra androany araka amin'reto teknisiana sy mpanentana amin'ny anao manjery reto Mahajanga reto tokoa ary mendrim-piderana ny zavatra atao asehon'izy ireo ny firaisan-kiny indrindra ary ny tena moa amin'ny anaran'ny lavitry ny mpanao gazety dia voaasa hiatrika izany fiarahana izany zava-dehibe ny fiarahana toy izao ary sary tsara tokony hipetraka eo amin'ny tontolon'ny asan'ny anao manjery ny zava-bitany reto animateka eto Mahajanga reto ka dia mendrim-piderana ho azy ireo. Tsy adin'ireo tanora mpanentana amin'ny anao manjery sy teknisiana ihany koa ny nanasa ny mpanao gazety sasany ankoatra azy ireo tonga teto ihany koa ny zoky ray aman-dreniny izay andrarezina amin'ny fanentanana nanomboka ny taona 5 ny tondra fanentanana sy teny ho an'ireo zany ihany koa izy teto. Dia ny zavatra anankiray zany na pietsi-po dia reto animateka reto dia ireo ny tena ataontsika hoe mipetraka ao anatin'izany ainao manjery zany indrindra fa ao amin'ny radio zany rehefa atsoina andro atsina alina ampitenenina zao dia miteny nenay moa zany dia atao amin'ny fitiavana fotsiny ihany andro lehibe ny androany sora be lehibe ihany koa ireo nanampy amin'izany ireo talian'ny orinasa ainao manjery eto tapitala Mahajanga dia mitondra misy andray moa ny olona tsara resaka fotsiny tsy manina milaza amin'izany eto ny animateka ngeka tena ireo ny tompon'ny radio na dia io ary ny journaliste fa raha misy ara fitanao indray mandeha ireo dia voafitaka mandrakizay ianao mampilaza ianao mampanantena fa hoavy zay mavita tena nge ireo animateka ireo ary be mipanotrina anazy ankoatran'ireo patron de presse isorana be dehibe dia isorana be dehibe tokoa fa dia ho anareo zay hoe mamerapetraka andreo animateka ireo ny tena tompon'ny radio sy ny télé zay zao tanomboka tamin'ny 10 nefa atao amin'ny anao manjery fa rehetrarehetra ny tena marina fa dia ireo ny tena tompony ankoatran'ny mpanao gazety ka dia sotranareo zay nanoana. Ity lanonana ity ny fotoana ray nafahana ihany koa nanatsara ny fomba fitantanana sy ny fiarah-miasa eo anivon'ny samy mpanentana sy teknisianina amin'ny anao manjery eto Mahajanga nanome toromarika azy ireo ihany koa ny filoha-mpitantana mba ahafahany fikambanan'izy ireo mizotra antsakany sy andavany tahaka ny fikambanana rehetra. Baolina kitra totosa omaly ny fionana teo amin'ny FC Ilaka sy ny Fosa Junior-ny Boeny ao anatin'ny Pro League no resantsika eto fa dia tsy dia nisy loatra ny fiovan'ny laharan'ireo kluba sy ny ekipa mandeha anjara ao anatin'izany lalao ny Pro League Orange zany fa dia tsy nisy nitokony ny ekipa Rotonta ary dia oratsika ny fanadidina mifandraika amin'izay Aldora Kotoalala. Tsy nisy navaky atody nisaraka adsala ohatrany ny Fosa Junior raha nandray ny FCA Ilaka ka teto amin'ny kianja Rabe Manjara ny Mahajanga ny alady fa 10 Marsa tolakandro nanindry ny Fosa Junior ary nahazo tombony tamin'ny fanafiany fa tsy nanakobana ny arato ny FCA Ilaka etsy ankilany kosa niezaka nanao zy afany ihany koa ny FCA Ilaka nefa tsy nampidy baolina na dia iray azy. Taoriny ny lalao rehetra natao ny farany herinandro lasa teo dia toy izao manaraka izao ny filarana vonjomaiky ho an'ny mpandray anjara rehetra. Mitana ny larana voalohany ny Knapsa Sport manana isa 3-30, faharoa ny Kosfa manana isa 2-30, fahatelo Adjesaya manana isa 30, faefatra ny Fosa Junior manana isa 30, fadimy ny Elgeco Plus manana isa 40, faenina AS Adema manana isa 15, fafito AS Mada manana isa 14, favalo ny 3FV Toliara manana isa 18, fasivy ny Tiakitra FC manana isa 14, fafolo Zanakala FC manana isa 10,
fa 1 FCA Ilaka ka mananisa sivy ary ny 12 ny Club M mbola tsy nitoko. Vaovam-piangonana nandalo teto amin'ny plateau-ny radio telenaka ny maraina teo ry zareo tompon'andraikitry ny fiangonana vahaony oloko eny aranteny amin'ny espace ray ny soa moa no anatanterahana zany ka dia misy ny tsara ho fantatra mikasika ny fandaharam-potoana rehetra. Manolona ny fiadanan'ny tompo ho antsika menakavy ato anatin'ny tokantrano ny tenako amin'ity fotoanandroany ity. Ny pasteur Tozy Lalaina Rafanomezantsony no mandroso ato anatin'ny tokantranontsika ato. Tonga eto moa ny tenako anao fanentanana ny amin'ilay fitombavaka etsy amin'ny trano fivavahana vaon'oloko 40 espace Rainsoa, fitombavaka izay tanterahana isaky ny maraina amin'ny 10 ora sasany ka hatramin'ny 7, ny alatsinainy ka hatramin'ny alakamisy, sy ihany koa ny fitombavaka izay tanterahana isaky ny asabotsy izay manomboka amin'ny 4 ora sy sasany. Misy ten'Andriamanitra anankiray moa entina amintsika eto araka ny voalaza amin'ny Jakoba 4:7 manao hoe ka dia manekia n'Andriamanitra ianareo ary manoherany devoly dia andositra anareo izy. Anisan'ny zavatra ho ampianarina atao atiny amin'ny hoe fa maninona moa no misy karazan'olona tsy mety sitrana ny aretiny, fa maninona misy karazan'olona tsy mety afaka trosana mihitsy, fa maninona misy karazan'olona ampahorian'ny démonie ampahorian'ny asana devoly ary tsy mety mahita fiadanana mihitsy ny fiainana. Ampianarina antsika ny amin'ny hoe fa maninona misy karazana tokantrano tsy mety milamina mihitsy. Ny zavatra azo ampitaina amintsika eto amin'ity fahitalavitra ity dia tsotra ihany reny zavatra rehetrarehetra reny moa matombotra anga dia misy fototra ny aingany tao ambadika reny zavatra rehetrarehetra reny, misy fototra ny aingany ary io resaka fototra io mihitsy no resantsika atao ato hoe fototra manao ahoana ny tokony orenana raha te hiainao anatina fifaliana, raha te hiainao anatina fiadanana, raha te anatina filaminana sy fifankatiavana. Ianao mahatsapa hoe tena na miara-panahinao raha tsy misy stable, misy fahazaran-dratsy tsy mety resinao, na ihany koa ianao mahatsapa hoe ny nangatsitsika tamina fanomponan'Andriamanitra na ny verin-dalana mihitsy ary ianao, na ihany koa hoe voasambana ianao manaraka an'izao fanentanana zao dia tadidio tsara fa mahatonga ny fahalaimindainana mitady an'Andriamanitra io dia misy fototra ny engany tao, misy fototra ny engany tao ary izay resaka fototra izay indrindra no ho azavaina amintsika hoe ahoana no tokony atao mba hananana fiainana izy ny voninahitr'Andriamanitra sy ny fahatsaran'Andriamanitra. Hoy ny ten'Andriamanitra eto manao hoe manekia n'Andriamanitra ianareo, manoherany devoly dia andositra anareo izy. Ny fanoherana devoly dia ny voalohany amin'ny fanoherana devoly dia izao mila miala amin'ny toerana misy fahotana. Anisan'ny fototra anankiray izay anisan'ny ho azavaina amintsika moa izay zavatra izay ao anatin'ny fitombavaka maraina sy fitombavaka isaky ny sabotsy io. Tsara ihany koa nefa ny manamarika fa ao aorianan'ilay fitombavaka maraina izay tanterahana isaky ny amin'ny 5 sasany maraina ka hatramin'ny 7 io dia misy ny fandraisan'olona. Ianareo le mandefa mesazy, ianareo le miantso, ianareo le mangataka vavaka reny dia raha maniry ianao eo aminay mpanompon'Andriamanitra dia aorian'ilay fitombavaka maraina amin'ny 10 ora sasany ka hatramin'ny 7 dia afaka mandray anao moa ny tenanay ao anatin'izay fotoan'izay vonina izay tonambavaka anao, vonina ihany koa zay anao revitra anao araka ny sitrapon'Andriamanitra, vonina zay anao lalana anao araka ny tenin'Andriamanitra izany. Antsika izay mila ny lahara-tarobia dia efa hitantsika amin'ny fahitalavitra io moa ny lahara-tarobia ny Airtel 033 40 813 94 033 40 813 94, ny Orange 032 53 006 01 032 53 006 01 izany. Ety mpamaranana dia tsy miova ny fotoanantsika amin'ny asabotsy ho avy zao etsy amin'ny espace Rainsoa izay fanamarena kely manomboka amin'ny 4 ora sasany ny fotoanantsika amin'ny ety sabotsy ho avy izao ety izany. Ny misy an'io toerana io moa dia eny amin'ny parkazy national. Raha hitantsika zany ny parkazy national Ranta na ihany koa ny Jovena Ranta dia eo akaikin'io toerana io zany misy an'ity espace Rainsoa ity. Tahaka izany koa ny vavaka maraina manomboka amin'ny 10 ora sasany anasana antsika menakavy ny alatsinainy ka hatramin'ny alakamisy. Ianao manaraka fandarana eo dia maniry eo aminao zay na vavaka maraina na isaky ny asabotsy. Tsara ny manamarika fa tsy hanavahana anara-piangonana, tsy hanavahana tokom-pinoana
fa tsika mangetahita vavaka dia asainy ianao ao anatin'izay vavaka maraina izay izany ka dia ianao matsapa hoe misy taona mety maniry zaza tsy nahazo dia matsapa ianao hoe mila vavaka mba azo ao anatarana afaka hivavaka ao anao zay. Ianao marary mila vavaka, ianao manana olana sy aretina dia afaka hivavaka ao anao zay. Ianao tain'Andriamanitra koa afaka mitsodrana anao zay ka dia manantena ny aonantsika menakavy zay raso fa antsika rehetra samy tain'Andriamanitra velomatoa. Dia zay ihany koa tokolasy toboko vavy no manakatona ny fotoan'ny fampahalalam-baovao eto dia mametraka fialantsiny ho an'ny INSPAM manokana zay tokony andeha androany fa dia rapitsona anatanterantsika ny fandefasana ny vaovao mikasika ny lanona fampiarabana tratry ny asaramanitra nataonareo ny izy mateo tao amin'ny trano malalaky ny polisy pirenena eto amintsika elanitsy indrindra eo ihany koa ny fitemami fikambanany teraka zanaka maro mandia monina eto Mahajanga rapitso avokoa no anatarantsika ny zay rehetra zay eto amin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao ka dia mametraka ny mandrapitafa tokolasy toboko vavy ka dia mbola mamerina fialantsiny ho antsika rehetra veloma toko.